Nahamantarako any Masterimo voalohany a, nanao braderie mazava ho azy, dia tonga dia nijery an'le standinareo, dia tonga dia tafaroboka. Le vonjy an'le tamin'ny voalohany tonga dia tianay, dia izay loatra somary nisalasala ihany hoe sao dia sanatria hoe dia alaintsika ity dia hoe lasan'olon-kafa indray avy eo, kanjo izay dia izay fa tena lasanay tokoa le tany. Nahay nandeha nahay nandresy lahatra izany e, hita hoe olona efa zatra raha dia natao amin'ilay mpandoavana ilay vola dia efa tsisy problème mihitsy. Tena faly be mihitsy za satria ity no tena efa nendrasana hoe mba azo an'izany boky-tany voalohany teo amin'ny fiainanay mivady mihitsy izany. Za aloha miteny foana hoe manatona an'i Masterimo fa reo no nazahoanay tany fa tsisy, dia aleo niteny hoe sao dia mamitaka zay fa zay vao fitaka ohatr'izao, ah! Tsy mamitaka izy fa tena ara-dalàna tsara mihitsy. Ry zareo tsotra be daholo, azo ifampiresahana tsara, tsisy manavakavaka na hoe iza na iza.